Misy ny fandaminana napetraka ny fitondram-panjakana momba ny fandraisana fisotrondronono manokana. Izany no natao dia mba hiarovana ireny olona marefo ireny amin'ny fiparitahan'ny coronavirus. Maro anefa ny tsy manaraka ireny fitsipika ireny noho ny fahasahiranana amin'izao andro ny fihibohana izao. Nateo aza ny olana madinidinika dia samy mahazo ny anjarany foana ireo mpandray fisotrondronono araka ny fanambarany tompon'andraikitra izay niresaka taminay. Izay ny filazan'ilay tam-boalohany fa tsy misy an'izany manaraka an'izany izany dia tongotra makaty isaky ny makaty dia mandeha tongotra fa tsy mbola nisy olona betsaka ohatr'izao hatrany dia nandraisako vola teto. Misy zavatra anankiroa ny amin'ny problema satria le voalohany misy le sasany any ambanivohitra dia lavitra be dia tokony raha ohatra izy hoe androany raha ny tokony ho tonga nefa tsy tonga fa amin'ny moyen de transport avy any ambanivohitra dia naman'ny fa zany izy dia ny olona nefa misy indray ny avy aty indray zao tokony rapitra izy mandray na amin'ny larobia dia nefa izy tsy manam-bola dia efa tsy maintsy manenjika an'ilay premier jour. Betsaka manaraka fa misy koa le olona tena lavitra zany tsy azo roana reo olona modany akadina andrina ave dia ho roana zay zany izy zany manaraka ny fadarana le olona fa le olona ihany misy tonga ihany koa le olona lavitra dia tsy afaka roana satria atao hoana moa raha olona modany akadina andrina ave zao dia ho roana tsy maintsy homena ihany izy. Etsy andaniny mangataka ihany koa ireo mpandray fisotrondronono ny amin'ny fampitomboana ireo kesy. Raha ity sampandraraha Itsanala Mahitsy ity ohatra dia 5 ny kesy miasa nefa vinavinaina ho 700 eo ny olona raisiny eto ao anatiny iray andro. Kesy mba atao maromaro ny kesy fandavam-bola satria lahatra be le mikesy ela be vao mahazo vola. Lahatra mandritry ny adiny efatra ve tena fa be any tsy adiny 5 izany ny kesy dia mety fatapatatra amin'ny ankapobeny dia hoe firy ny olona maka isan'andro? Eo amin'ny tena eo amin'ny 400